Mankalaza kosa ny faha-35 taona nisian'ny lycée privé Soafinaritra amin'ity taona ity. Tsara ny vokatra tahaka ny mahazatra isan-taona satria dia 100 ny afaka CEPE sixième ary izy ireo no nibata ny laharana voalohany tamin'izany fanadinam-panjakana izany. Tao anatin'ny 35 taona nisian'ny lycée privé Soafianatra etsy Tsiazotafo dia anisan'ny sangany hatrany izy ireo eo amin'ny sehatry ny fanabeazana satria dia izy ireo no nahavita izany taham-panadinana amin'ny fanadinana ara-panjakana ho 100% hatrany hatramin'izay norenan'izay. Porofon'izany dia 100% no afaka fanadinana CEPE tamin'ity taom-pianarana 2014-2015 ity. Nambaran'ny talen'ny sekoly fa tsy tongatonga ho azy izany vokatra izany fa noho ny traikefa sy fifehezana izay ampiharin'izy ireo. Ny fanadinana zany isan-taona dia tsara, 100% CP, 100% BEPC. Ny anton'izany dia ny fanaraha-maso ataonay ho an'izy ireo tsirairay avy. Ny mpampianatra moa dia manadina mialohan'ny hanohizan'ny fampianarana isaky ny miditra en dakilasy, na interrogation orale na écrite. Ary ny mampiavaka anay zany dia tsy hoe 100% fotsiny ny taham-pahafaham-panadinana eto fa tafiditra tamin'ny cinq, tafiditra cinq premier ny mpianatra teto amin'ny Soafianatra afaka sixième atao amin'ny CEG. Ankoatr'izay dia manomana cours de vacances ihany koa izy ireo. Manomboka ny fisoratana anarana zany ho an'izay manam-pikasana te hiditra eto amin'ny lycée Soafianatra. Limité ny place, misy ny place disponible kely ho an'ny préscolaire, primaire, secondaire. Le secondaire moa zany dia sixième ka hatramin'ny terminale ACD. Marihana etoana fa vitsivitsy ihany ny toerana disponible sisa dia manentana anareo izay fa tsy mandiso fanantenana Soafianatra noho ny vokatra izay efa fantatry ny maro. Ary manaraka izany misy ny cours de vacances, cours de remise à niveau ho an'ireo kilasy rehetrarehetra ireo. Raha manana olana ianao any matière isan-karazany, azonareo tsara atao ny manatona fa misy tompon'andraikitra eto amin'ny fotoana rehetra andalovanareo. Eto amin'ny lycée Soafianatra dia misy koa ny cours informatique, misy koa ny cours de langue, français parlé, anglais parlé. Ho raha te hifehy zany ianao amin'ny fifehezana zany ny an'izay langue izay dia afaka manatona ihany koa. Ho an'ny lycée privé Soafianatra dia efa maro ireo nahita fahombiazana tao amin'ity sekoly ity tao anatin'izay 35 taona niorenan'izay ary tsy mitsahatra izy ireo manatsara ny kalitaon'ny fampianarana mba hanaraka hatrany ny toetrandro sy ny zava-misy ankehitriny, hoy hatrany ny mpitantana ity sekoly ity ankehitriny.